Tondra ny fomavijery mahakasika ny fivoahan' izay vokam-pifidianana vonjimaika tamin'ny fividianana solombavam-bahoaka izay ihany koa ny praiministra lehiben'ny governemanta andriamatoa Jean Omer Beriziky nanamafy moa ny tenany faramisy ny nampiaia tao anatin'izay fividianana izay dia tokony hametraka fitoriana eny anivon'ny CES ireo mahatsapa izany ary nitondra ny fomavijeriny mahakasika ny tsy fahatongavany ireo tompona andraikim-panjakana tao anatin'ity fanonona ny vokam-pifidianana vonjimaika ity ihany koa ny tenany. Raha nisy nety nandritra ny fifidianana dia zon'ireo izay nahatsiaro ho voantohitohina tamin'izany ny mametraka fitoriana eny anivon'ny fitsarana manokana misahana ny fividianana na ny CES hoy ny praiministra Jean Omer Beriziky raha nanontaniana nikasika ny tsy fahatongavany filohan'ny kongresin'ny tetezamita andriamatoa ho mamirakoto arivelo sady solotenany ankolafy ravany manana ihany koa ny tenany. Izay hanatsarana kokoa ny mety ho avy. Ny fifidianana vitantsika dia azo lazaina fa endrika ny demokrasia marina. Satria afaka ny fidiny olona rehetra rehetra. Raha toa ka misy ny lesoka, misy ny tsy mety ka tokony hitarainana sy hitoriana, misy ny sehatra rehetra izay hanaovana an'izany ary azoko lazaina eto fa zony ny tsirairay, zony ny malagasy izay manana ny mametraka ny fitoriana sy mametraka ny fitarainany any amin'ny sevesa. Manana zo koa izay tsy tonga amin'ny fotoana tahaka izao. Inona ny antony izay a zareo angamba no afaka mamaly an'izay fa izao a le zo zay ananana izay a no mahademokraty atsika tokony ajaina izay zo zay. Nanome ny heviny mikasika ny fifandonana teo amin'ny mpianatra sy ny mpitandro ny filaminana any Mahajanga ihany koa ny praiministra Jean Omer Beriziky. Ho an'andriamatoa praiministra dia tokony hapetraka ny filaminana ary mila tony ny rehetra. Ny mpianatra ho izy tsy tokony handrangitra sy hetraketraka. Etsy an-daniny kosa ny mpitandro ny filaminana ihany koa tsy tokony hampiasa hery be loatra. Nilaza nisy hijery akaiky ty raharaha ty ny praiministra. Nisaotra ny senita tamin'ny fahatotosan'ny adidy masina sady mavesatra dia ny fividianana ny praiministra Jean Omer Beriziky. Nisaorany ihany koa ny governemanta teo amin'ny fandraisana anjara tamin'ny fanatotosana tao anaty fahalavy rariana izany fividianana izany.